Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 29 ny volana aogositra ka hatramin'ny talata faha 30 ny volana aogositra. Anombohantsika azy aloha izany dia any amin'ny andron'ny alarobia any somary matanjatanjaka ny tsioka atsimo ka vokatr'izay dia misy ny alin-drano antonony na vaventy avy any atsimo saika mipaka amin'iny amorontsiraka andrefan'ny nosy iny izay manomboka any Melaky na any Besalampy moa izany ka hatrany Taolagnaro. Ampitandremana na entanina araka izany ny mponina mba hanaraka tsy tapaka ny vaovao ary hanaraka koa ireo toromarika omen'ireo manampahefana isan-tokony izany mba hisorohana ny loza ao anatin'izay. Toy izao ary ny toetr'androntsika ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrivindrahona ny andro ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora izay any amin'ny avaratry ny Sambava. Nihidina hatrany amin'ny 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora kosa nefa manomboka ny atoandro. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodididina ny 2 metatra. Ny any Cap Est ka hatrany Manoro kosa dia andrahona mitsitokotoko mety arahina tandrivindrahona vitsy ihany, indraindray any avaratr'i Sainte Maria. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana any amin'ny tapany atsimo any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro izany amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, mety hahatratra hatrany amin'ny 28 kilometatra isan'ora manakaikaiky ny Taolagnaro any ho any izany. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,3 ka hatramin'ny 2 metatra ary hahatratra 2,5 kosa manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Maria, hibaliaka ny masoandro ary ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa any amin'ny morontsiraka andrefana manomboka ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Any amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy kosa indray, Cap Sainte Marie ka hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ary adin'ny-mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja dia 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra ary any amin'ny tolakandro moa izany vao mety hahatratra amin'izay 2 metatra izay amin'ny ankapobeny. Cap Saint Vincent ka hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro fa mety arahina tandrivindrahona ihany aloha indraindray ny manakaiky ny amorontsiraky ny Melaky, indrindra moa izany ny maraina. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray metatra, mety hahatratra 1,5 metatra ny tolakandro. Cap Saint André hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Mahajanga. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny iray metatra amin'ny ankapobeny. Analalava hatrany Cap d'Ambre no hamaranantsika azy, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny iray metatra avokoa.